Loha indray ny kilalao antsika androany. Nisy nazavaiko tany aloha tany ilay hoe eto amin'ny mizara anankiroa ito misy ohatran'ny tsipika kely izay iny ilay eo dia ahodikodina eo amin'ilay sisiny iny hoa ilay izy. Manao tandrimo amin'iny manodidina iny ny lelan-dry ao. Ohatr'izay e. Raha hitanareo aty ivelany izy izany dia atao ohatr'izay. Manao tandrimo. Eto amin'ilay loha manodidina iny afaka arahana ihany koa. Afaka arahana manodidina manaraka an'izay ilay izy, tsy voatery hoe mahitsy ohatr'izao izany fa arakaraka ny position an-dramose. Misy an'ilay tsipika anankiray koa ato ambany ato dia ampakarina arakaraka izay. Rehefa ilay eto ambony eto koa afaka pelipelika, ahodikodina. Ilay lohany kely no tiako lazaina, ilay lohany kely iny. Manarak'izay ihany koa, ilay manodidina ilay tampony iny. Manarak'izay ny vatan-dry. Manaraka an'izay izany ny lohan-dry. Tsy voatery mijoro ramose fa mety matory, mitsangana arakaraka izay position-nareo eo. Dia manaraka an'izay ny vatan-dry. Ampiana feo foana hoa ilay izy. Ohatr'izay. Miakatra. Ampiana feo kely ohatran'izay foana ilay izy dia matsiro. Mazotoa.